Fifaliana hatrany no hitsidihana ny tokantranonao ry rahalahy sy ranabavy malala izay manaraka izao fandaharana izao ary manonona ny fiadanan'ny Tompo ho aminao sy ny ankohonanao. Ankehitriny isika dia hiaraka hiombom-bavaka manokana indray. Koa manasa anao hiray fo, hiray saina ao anatin'izao vavaka izay asandratra izao. Hiaraka hivavaka isika tompoko. Andriamanitra Tomponay o! Andriamanitra lehibe, Andriamanitra mahatalanjona, Andriamanitra Mpahary anay. Andriamanitro, mamindrà fo, mamelà ny helokay tsirairay avy. Indrindra ho anay izay manaraka izao fandaharana izao. Ankehitriny dia mitondra am-bavaka manokana ny tenako ho an'ny Ranabavy Abigail. Andriamanitro ô, velom-pisaoranao ny fony sy ny sainy ankehitriny satria nahatsiaro izy fa nitantana ny fiainany Ianao ary namaly ny vavaka izay nasandrany. Jesosy malala ô, mangataka vavaka ihany koa izy ho an'ny fahasalaman'ny zanany. Ianao anie hanasitrana izany zaza izany ary hanehoa ny herinao sy ny halehibenao izany zanakao izany ary angatahana ihany koa ny hitantananao ny faniriany sy ny fikasany ary indrindra indrindra hitantananao ny tokantranony mba ho tokantrano anjakan'ny fiadanana sy fahasoavana. Amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anononana sy angatahana izany vavaka izany. Amen.